Ya, somary verenako kely satria mamerina indromana ny miatitra amin'le sujet hoe aza lany andro manao comparaison amin'ny zavatra tsy eritreretinao hoe ratsy teo aloha. Enao zany zao raha mitantana amin'izao andro izao amin'ny resaka fitondrana dia aza manao hoe jerena ny nataonay e, efa tsara dia tsara noho ny nataon'ny teo aloha, ka le nataon'le teo aloha anie zany ratsy be matoa naongana e. Dikan'izany tsy repère mihitsy izany ilay teo aloha, tsy tsy refy hamantarana hoe mandroso ianao, hoe mandroso kely izany e, fa tsy refy milaza hoe tsara ny natao. Fa efa azo lazaina hoe mety hoe mizotra any amin'ilay fahatsarana fa tsy iny ny repère fa rehefa manao repère ianao ny tanjona dia ny any amin'ny fahatsarana no jerena hoe nanao an'ity tsika fa ny tena tanjona izay mbola ho ataontsika dia ary ny tanjona izay mbola ho ataontsika izany hoe tsy mbola tratra mihitsy ilay tanjona fa dia anjaran'ny olona mahita hoe nanao ry zareo dia tsy mila tenenina akory hoe tsy nahavoa ilay teo aloha. Fa aza lany andro ianao izany manao an'ilay comparaison hoe ry zareo teo aloha dia tsy nanome fitenenana anareo fa zao nareo dia omena fitenenana, faible be izany tompoko ary ambany be izany niveau izany fa aza miteniteny an'izany zavatra ohatr'izany. Raha ohatra ianao ka hanao tahana taux anankiray fotsiny izany hoe tahan'ny fanomezana liberté d'expression dia raiso ny liberté d'expression any amin'ny firenena anankiray matanjaka izay manome an'izany 100% ohatra ny, io izany tsisy 100% izany fa miseho amin'ny endriny hafa indray izy aty amin'ny firenen-dehibe. Fa tsy any Afrika ianao ny hanao comparaison na any amin'ny tany izay azo lazaina hoe tiers monde, tsy tsy repère mihitsy izany ny tiers monde. Amina zavatra anankiray fa aty amin'ny firenena mandroso no anaovanao comparaison na fampitahana. Ka aza lany andro manao comparaison ambany be ireny hoe ah ty efa nanao be an'ity tsika dia ry zareo teo aloha, ry zareo teo aloha, ry zareo teo aloha. Io teknikan'ny gasy mpitondra mpanao politika io manome manasoketa io foana mitady bouc émissaire zany. Mety marina le izy Fa aza lany andro manimba an'le manao bouc émissaire foana zany fa enao ny eo de tonga de azavao hoe efa niezaka tsika nanao an'ity zavatra ity, ny olombelona ao Madagasikara, ny gasy de manana atidoha afaka mijery hoe sy manadihady sy mamakafaka hoe marina tokoa zany fa nanao ry zareo an, ary izy ihany de efa mahita hoe ah tsy nahavoa le teo aloha satria tsy mila tenenina akory io rehefa hitiny marina fa matoa io tenenina ahindrahindra be Dia mbola mbola takontakona le izy zany. Fa rehefa tena hitan'ny olona io dia hitany ho azy eo ary zay ny zavatra tiako tenena hoe tsy mila manao proselytisme ianao fa ny action no mila hitan'ny olona. Ny action anao ambara dia tsy mila manao pub an'iny action ambaranao iny akory ianao fa ataovy ny action dia hazavao ny action anao dia tsy mila manao comparaison amin'ny any ambany ianao fa ny aty ambony no anaovanao comparaison zany hoe Rehefa manazava an'iny ianao izany dia tonga dia teneninao fotsiny hoe raha ny any amin'ny firenena mandroso dia ohatr'izao ny ataon'ny olona fa tsika mbola tsy any aloha fa zao aloha ny ezaka ataontsika izao. Tsy mila manaratsy an'iza n'iza ianao izany na ny adversaire politique anao na ny anona fa ny lalanao ny zoranao ny road map-nao ny ataonao izany hoe zao ny atao dia Enjehantsika ity zavatra ity ary mametraha koa indicateur ianao hoe ity aloha no enjehantsika amin'ity taona ity, ity no enjehantsika amin'izao, iry azavaina amin'ny olona izany hoe za miteny anareo fa hanova rafitra isika ohatra, dia rafitra inona ary izany ilay ovaina dia azavao amin'ny olona fa tsy hovovoanao daholo io rafitra iray manontolo io, inona ilay rafitra dia ho hitan'ny olona eo hoe miteny an'ity izy dia nataony tokoa io ary manome Confiance anao amin'ny olona le izy ary manome koa inona ty izy teo ahitan'ny olona ny zavatra mivaingana hoe tony olona itony an manaja ny teny nomeny fa raha ataonao vague be fotsiny io hoe antsika dia hanova rafitra de nefa le rafitra tsy hitan'ny olona mivaingana hoe inona ary le rafitra novaina teto satria tellement le izy efa ngeza be le le dégâts dia tsy ho vitanao daholo ao anatin'ny fotoana fohy ny hanova sy hanatsara an'io dia tokony manome indicateur ianao izany hoe reto aloha ny indicateur ahafahanareo hoe mijery hoe manome manaja ny teny nomenay zahay. Teknika daholo izany hoe raha ohatra ianao ka hanao resaka hiady amin'ny délestage, raha ohatra ka délestage telo andro ilay izy na efatra andro tsy mandeha taloha dia omenao izany ny olona hoe ezahantsika aloha manena anazy io ho roa andro. Mesurable zany le action ataonao ary zay zavatra mesurable zay no tokony ampiseho an'ny fanjakana mba hiverenan'ny fatokisan'ny olona. Resaka insécurité de meo hoe ny insécurité de misy vaky trano isaky ny 20 segondra de rehefa mampiseho an'le technique anao ianao de mila mesurer-nao hoe io jereo tsara fa nisy ny vaky trano, nisy ny sinto-mahery teto Analakely isaky ny iray minitra, Zao izy, hitanareo fa feno polisy sy maramila miara-miasa eny amin'ny toerana, nihena le izy ary tsapan'ny olona hoe nihena. Ka rehefa mamaha olana saro-bahana ohatrin'io dia tsy maintsy manome indicateur de performance ianao zany, ka rehefa hanao indicateur de performance ianao dia tsy maintsy mazava ny objectif anao sy ny départ satria tsy azonao mesurer-na mihitsiny io rehefa tsy misy objectif sy départ. Chiffrer-na zany le izy hoe zao ny to- any amin'ny ministeran'ny finance zao ny toe-bolantsika, ianao zao ohatra miteny hoe hanao fitsitsiana, ah de aseho le izy hoe inona ny fitsitsiana atao, zao ny vola lany taloha tamin'ny chèque carburant sy ny sisa, dikan'izany hitsitsitsika ahena ohatr'izao zany le izy, zany hoe mesurer-na mihitsy, il faut que ça soit mesurable tompoko raha ohatra ianao ka te hisy crédibilité. Raha hanao fitsitsiana ianao de hamela mpiseho anao zao ny dépense teo aloha an'ny fitondram-panjakana mivezivezy etsy sy eroa, manomboka zao de ahena tahaka an'izao zany io dépense io amin'ny alalan'ity ary ireo vola ireo de angonina anaovantsika zavatra ohatr'izao. Zany hoe mila mila misy zavatra mesurable ohatr'izany hitan'ny olona mivantana fa tsy hoe aa ka le izy efa nihena anie zao le izy e, eny mety hoe marina zany any amin'ny eritreritrao any fa tsy hitan'ny olona mivantana le izy satria tsy misy refy na mari-drefy ahafahan'ny olona mijery an'le izy. Ka zay no tiako resahana hoe mesureo tompoko ny zavatra tianareo atao, raha hanova zavatra ianao de ty ny départ antsika, eto tsika zao, hanahena dépense ianao, ty ny dépense teo aloha, ty ny dépense ankehitriny, reto ny vola azo zany vokatry ny fitsitsiana, ataontsika amy zavatra ohatr'izao io. Zany ny atao hoe mamaha olana saro-bahana. Fa tsy tonga de atao safobemantsina fotsiny hoe hihena ny ceinture, hisery ny ceinture, nefa ny jerena le izy tsy hitan'ny olona, ianao mandeha avion 10 ary roplanina sy ny sisa mivezivezy etsy sy eroa, amin'ny olona zany dépense. Tsy hitan'ny olona satria tsy mesurena nefa ianao mety tena marina tokoa hoe mampihena dépense ianao fa tsy mesurable ny any amin'ny échelle ny sarambabem-bahoaka le izy a, de tsy hitan'ny olona. Ka rehefa tsy hitan'ny olona io, de ho avy ny honohono, ho avy ny hypothèse de lany andro hamono afo foana nareo tompoko hoe ah tsisy an'izany fa tsy marina zany, ah sao de tsy zakantsika indray ary ty Facebook ty nefa ianao nahazo fitondrana tamin'ny alalan'ny Facebook koa an, sy ny hetsika nataon'ny olona. De avy eo ndray izy mi-se remettre en question hoe aza aza manaiky adalain'ny olona amin'ny Facebook satria manomboka manelingelina anao le zavatra tenenin'ny olona. Ka mba hahatonga anao tsy ho voahelingelina de apetrao ny échelle anao amin'ny fiovana tianao ho hita ho mesurable. Raha hanao resaka fitsitsiana ianao de asehoy hoe ty ny dépense de amin'io tsika no mitsitsy ahena mankaty, zany ny ataon'ny firenen-dehibe tompoko. Raha te hanao optimisation fiscale ianao de hoe navesatra be ny taxe teto fa ho ampidinina zao milliard isaky ny isanisany, na hoe mavesatra be ny fiarahamonina ny hetra alaina mpivarotra aloha de ahena kely aloha izy de ahena ohatrinona mandra firy volana sy ny sisa sy ny sisa. Ka rehefa tsy hazavainao sy tsy mesurable ny zavatra ataonao a, de hanomboka hanao famonoana afo sy tsy fanomezana fitenenana ianao zany amin'ny zavatra rehetra ka zay fa de fotsy eto ny rora e.